Salut, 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 salut daholy. Salut. Salut. Inona vaovao? Ino maresaka? Efa haiko fa misy anontany rouge à lèvres tiana andoso ty ma izy akao azafady ma. Salut. Merci. Ino vaovao? Donia. Donia, pardon. Coucou. Ino vaovao? Ino maresaka? Nandeha nifidy sa tsy nifidy? Tantarao izay azo tantaraina aloha fa elaela tsika tsy niresaka. Bonjour. Merci. Ty izy ataoko io. Mbola tsy nataoko ty tamin'ny direct ako hatramin'izay. J'ai changé un peu aujourd'hui. C'est io numéro 12. Merci. Dia ahoana? Inona vaovao? Sa ihany no mahay magnano an'izay. Dia ahoana? Tsy nifidy na nakory zalahy. Coucou, tena mankafy anao Kisa. Merci akia. Mihaingo. Merci. Hey. Merci. Tsy te atao zay mety e. Salut. Salut de Toliara. Salut nareo any Alexia. Salut de Tamatave zany. Ino maresaka aminareo akagny tantareo e. Nagnano karakory fifidianagna de ino azo ambara mbô tantareo e. Merci. De ahoana? Zay zany aty amin'ny magasin zay zao ato amin'ny FNA de merci. Aty amin'ny FNA Tamatave zay e, de raha mandalo Tamatave nareo a de mitsidiha anay fa vonona zay handray anareo a, de misy produit maro tsara be akato a. De raha ohatra hitanareo tarehinay malandilandy de efa hainareo zegny hoe taiza le produit nampiasainay a, de mascara anay, eyeliner anay, rouge à lèvre anay et tout le reste efa hainareo. Ohatran'ny magnano pub kely zany za e. Salut de Toulouse, salut Loulou. Merci. Misaotra e. Ino vaovao? Couleur be regny ve nude regny? Ya, misy nude. Il y a un nude là, non? Attends, j'arrive. Nude aty. Araka zany? Ok. Reto aloha zao ny nude anay a. Ty somary un peu foncé a. Ça, c'est un peu caramel même, je pense. Mais ça passe, je pense. De ty a. Ça, c'est un peu couleur quoi? Je sais pas. Mais pour moi, c'est un peu nude. De mivarotra anti-cerne koa zay. Za mila rouge à lèvres tsara be io magnano livraison. Ya, magnano livraison fa raha ohatra mety e de mbô miditra agnaty MP Efena Baydi. De ataony akagny zay mandray commande. Agny a, s'il vous plaît a. De rouge à lèvres antsika tsy miova 12 000 ariary. En plus, amaraigna ambadika maraigna amin'ny lundi zay misy arrivage marobe, de zay koa fa mampiomagna anareo sady fa amin'ny volagna décembre de feno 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 promotion amin'ny magasin, efa magnomagna an'izany zay zao, de efa homokomany zany e, fa misy promotion mbola tsy reniko hoe firy pourcent fa efa mikarakara ananjy zay, de ho anareo Tamatavy na tsy Tamatavy a de afaka magnano livraison zay, tsy miova mikasika an'io. Merci Dini. En fait, zay afaka magnano livraison na Majunga na Tuléar na aiza na aiza. Raha mbola tonga na tomobile, tonga na, ouais, à la base tonga anay. Donc afaka mikommandy. Ty zao nataoko io e. Ty nataoko io. 12 000 ariary fogna de efa mahazo. Io e 10 17 numéro 12 zao référence ty e. Voilà. Miandry mako atoro. Ah, amin'ny ho avy wa. Tsara kavina. Merci. Ty ndray zany mba cadeau anay fa de tsy haiko intsony hoe avy taiza fa cadeau tamin'ny Mama Yas ty. Fa normalement tsy afanare amin'ny Yas Boutique mety misy karan'ity. Miandry makoatory, ok. Misy grenat, misy daholo le couleur tianare regny. Afaka mandefa message amin'ny Efena by Didy an'izao nareo a, de alefanay na maraigna farafatarany lundi. Coucou, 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 coucou daholo e, coucou daholo. De karakory, tsisy nifidy zegny nare? Zay moa zany tsy tagnaty lisitra am-pifidianana, tsy nahazo karatra et tout le reste, de afaka didy amin'ny fatana. Donc voilà, oui, ok. De ino maresaka zalahy e? Karaha tsy mikoragna moko anareo, tsy voatery za fogna ane mikoragna aketo e. Milay be les couleurs, les boucles d'oreilles, merci. Io e, io c'est un joli dragon. De ino azo ambara? Ny azo ambara amin'ny satria moa nareo zany tsy resaka, de avelao zany za hiresaka any a amizay mba ilana. C'est toujours moi qui parle à la fin, c'est un peu ennuyant aujourd'hui a. De zareko aminareo ty e, ity gel douche ty. Je sais, tout le monde mampiasa gel douche na savony zay, efa misy savony efa nataoko pub taminareo marobe savoninay a, fa ity gel douche ty mbola tsara nizaraiko taminareo. Ils sont trop bon, magnitra be mihitsy izy ty, tegna magnitra. Ça sent les vacances. Koa mifofogna ananjy nareo de karaha magnitra vacances zagny, tegna magnitra be izy ty, magnitra sady tsy le mahery fofogna be fa le mangatsiatsiaka regny. Ohatrino ty? 13 000. Regardez bien la taille, on dirait ma tête. De ty zao a 13 000 ariary ty gel douche tsara be ty. De il y a d'autres couleurs, mbola misy coco izy ty. Ah, le coco aussi, coco. De ino daholo izy akao igny? Verveine aussi. Oh, c'est beau, c'est beau, c'est beau. Izy ty moa zagny de tompony mbô tia fa de magnano pub aminareo aketo migna ty gel douche ty a partir de 13 000 ariary. Ty zao a fruits rouges, mais ça sent vraiment bon. Anareo koa mandalo amy magasin nay na mba tsy hividy a, venez juste pour sentir, ça sent trop bon. Merci. Ty hoe quoi? Ha, ah, ça sent trop bon, magnitra ty zao a, citron vert et verveine, tegna magnitra be ty izy ty a. Mazava ho azy moa gel douche et tout le e ino aby raha ataony, c'est relaxant, mangatsiatsiaka ity zao, mangatsiatsiaka be ty gel douche énergisant. Ah bon, de ty koa raiky mbola tsara nizaraiko koa izy ty, fa izy ty disponible aminay ake fogna hatramin'izay, de zegny tonga ake fogna mahita ananjy amin'ny vidiny 13 000 ariary tompoko, 13 000 ariary. Ah, celle-là, ça sent vraiment la fleur. Ah ouais, bah oui, jardin des rosiers ty à base de rose zany ty, extrait de rose. Ça, c'est ma préférée. Tegna magnitra ma, magnitra tsara be sy izy ty. Ty a noix de coco, noix de coco a plus ananas, ça sent trop bon. C'est pas de la pub en l'air. Nareo koa mandalo aty de anontanio aiza hoe le gel douche igny, de andrama fofognonare tsy ela fô sady mangatsiatsiaka be sy izy io. Donc regny zegny azo lazaigna hoe nouveauté sa tsy nouveauté zany, satria izy efa misy aminay ake fogna hatramin'izay a, de nouveauté izy satria tsara ny partageko taminareo zay ngambany. De manana koa zay gel lavant. Oh, le retsy e, le Covid ane karaha mbola tsy lasa e, loza tsy teny raha marobe, mbola misy valavalagna aretigna hafahafa akagny mandehandeha akagny, karaha grippe, karaha tazo, karaha courbature et tout le reste, karaha Covid igny mihitsy. Fa za mbola tsy naregny Covid e, mais j'ai l'impression que tsara koa manasa tagnana, sasa tagnana, mitandrema tsara i masque igny mbola manjary atao e, et les contacts be fankarivorivo be, tsara fogna koa mitandrina satria misy volavolagna valaval valana aretina mandehandeha zay akeo a. Bref, do misy gel lavant aminay zay, mana gel douche depuis ny Covid hatramin'izao. Donc raha mitady gel main nareo de misy zay akato, de manana. Gel lavant reto zay a, afaka ataonareo amin'ny bureau, afaka ataonareo amin'ny toilette de bureau, na tsy fantako amin'ny toerana marolo na an-tragno. Ty kosa tsy lany malakilaky e, tegna tsy lany malakilaky raha anasa tagnana. Amin'ny vidiny 8000 ariary, ils sont super bons aussi. Io reto Top Soin reto a, ça c'est à base de papaye, ça c'est à base de papaye. Mitovy daholo prix jiaby, 8000 ariary. Imaginez un peu. Aya mouche là. Donc ah, ty mbola misy senteur d'olive. Ça sent très bon ty e. Reto ndraika le lave-main reto a, reto le gel lavant, fa aza tambatra ty le gel douche a, le ty a le gel lavant, le gel main awa. De ty koa mbola misy à base de fleur de Tahiti, absolument. Ah, wow, ça sent super, ça sent les vacances oa, sérieux ne zany e. De ah, anao koa tiako manitry ny aina Rakoto Noely, je t'aime aussi akia. De zay zany ny vaovaontsika androany a. Ah mais non, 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 c'est pas fini, satria andro koa en plus mafana, tegna mila mandro matetika. De mbola manana any reto zay, reto tsy nataoko pub parce que reto de toute façon isaka tonga izy lasa fogna, fa marobe nefa nare amin'ny faritra na aiza aiza misy anareo a, afaka alefany aminareo a ireto gel douche reto. Ça sent super bon, tegna hoe manitra, tegna hoe magnitra farak'izay magnitra. On a tout ça, reto daholo izy ato. Ce sont des extraits de fleurs, hein. Ça c'est énergisante, ça c'est tropical. Ah, ça c'est à base d'ananas, extrait d'ananas ty, tropical pina colada. Et ça c'est fleur de coton. Ah, j'adore cette fleur. Et ça c'est, oh, ça c'est ma préférée, celle-là, ça c'est ma préférée, c'est du fraise et pastèque. Ah non ouais, fraise et pastèque, c'est ma préférée en tout cas. De regny daholo zany raha partageko aminareo niany. Bisous Angelica. Ah, efa manana page boutique? Oui, manana page boutique anay, Efena by D zegny fogna, zegny agnaran'ny boutique anay ao, fa apetrako ake ya, s'il vous plaît ya. De manana numéro koa zay, andraso fa alefako ake vake raha ohatra ka tapaka ty direct ty a, ya iregnanareo jerena amin'ny aminazy, fa asiko tonga de asiko numéro, j'oublie à chaque fois. De ah, ohatrino ty take igny? 12 600. Imaginez, ma préférée, 12 600 ariary. Et si vous voulez me faire plaisir, allez, un paquet de ça pour Noël. Regninareo zegny e, regninareo zagny cadeau de Noël 10 karaha ty Anna anare, je sais pas, arrangez-vous comme vous voulez, hein. Nareo magnano metemete de vidiananareo 10 karaha ty. Za j'adore. Oh, fa nisy nilefalefa sy zalahy mafy amina. Ah, déjà utilisé l'ananas, ça sent super bon, mais je te jure, mais ça sent trop bon. En fait, gel douche jiaby moa zagny magnitra, fa ireto tegna à part mihitsy, ça sent les vacances ty a, de ity a, ah, le en fait tout ça aussi, le feu fraise là, oh. C'est incroyable, ça sent incroyablement bon. De manana an'ireto koa zay fa tsy ary napartageko taketo koa, de partageko foagna alongany fa voilà. Qu'est-ce qu'on utilise? On a ça aussi amin'ny rhume, grippe et tout ça, c'est Efena Beauté menthol. Izy ty misy fotoagna efa avy nampiasaiko. Za ihany no nampiasa. Tamin'ny rehefa voan'ny grippe na le mangangagnan-doha dia ity. Rehefa hoe grippe zany e, de base. Il est à base de menthe, mazava ho azy. Maherihery kely a, fa grippe anao ndraiky reo dia miala malaky e. Zay manko tsy mahazo voan'ny grippe ela be, satria fa hainareo ihany zany a, le feo zany a lasa simba rehefa voan'ny grippe be ela loatra. Donc ity a menthol ty a, de amin'ny vidiny 3600 ariary, c'est pas cher hein. Tsara foagna manana an'ity agnatina poche kely, agnaty sac kely rehefa mandeha, au cas où il y a une petite grippe, de fa ça va. Donc kaikitra moka koa afaka atao aminazy ty, de afaka agnorana koa izy ty. Ohatra hoe misy mararary vanivanitaolana, de afaka ampiasaigna koa izy ty, atao massage. C'est pas trop cool ça? De raha ohatra hoe oragna bada par la grippe, de ity ameko anao, afaka essayegna. C'est à 3600 ariary. Alors là, donc tsy adiniko resaka gel douche take igny e. Donc voilà. Tsy ataoko lava be fa sao de monimonegna ake nareo e mijery ana, fa manana rouge à lèvres zay. Ah, attends, attends, faut absolument que je vous partage. Amevana ma io fa naserana le vert là, vert, vert. Ça, c'est pour le visage. Ti, vous avez besoin de ça, vous avez besoin de ça. Karaha tsy ampompoizinareo izy nareo ino ndraika koa raha karaha an'ity. En fait, ity a fanasagna tare, il est à base de aloe vera, karakara fahitanare anazy ake io. Face wash, fanasagna tare izy ty. Olo retsy e avy manasa tare amity e, de mandimandina be sy tare. Je l'ai utilisé, donc je sais de quoi je parle. Face cleanser, tonga de mandimandina be tare avy mampiasa an'izy reto. Ho an'izay efa nampiasa, de asio commentaire kely, tantareo. Fa ho an'izay mbola tsy nampiasa, de ity e, izy ty 5000 ariary fogna. Fanasagna tare, rehefa manasa tare a, de mampiasa an'ity, atao kely, ahosotra kely, mais c'est trop super top, tonga de mandimandina be tare avy mampiasa anazy. De izy mazava ho azy magnalangala lotoloto amin'ny tare, de mampamanjamanja. Ça, c'est juste à 5000 ariary. Ary ty ohatrino ndraika ty? 7000 ty. De ity a 7200 ariary. Izy ty samby à base de aloe vera aby. 1400. Hein? 1400. Ty, ah, sorry, 8400, azafady, 8400 ariary fa tsy 7000, 8400 ariary a. De ty a 5000 ariary. De ho anareo koa fa mandalo ake, de andramo, andramo reto atoko anareo reto, fa lefa nampiasaiko zegny ny tegna matetika ataoko direct aketo aminjay, je sais de quoi je parle. Coucou Sabrina. De zay, de karakarahan'izay zany directako niany, satria nareo tsy tantara hoe nifidy nareo sa tsy nifidy. De zay zany aloha nataontsika niany. De raha ohatra ka misy fanontaniagna, de mbola afaka mamaly fanontaniagna anareo za zao. De raha ohatra ka misy commande tianareo atao a, de mangataka, s'il vous plaît a, alefa amin'ny page ny Efena by D, na magnantso numéro nay direct, satria raha vao miditra amin'ny page nay nareo a, de tonga de mahita numéro ao. Ok. Amin'ny magnaraka ndraiky za mipartage vidéo sy nouveauté, satria amin'ny herinandro zay misy nouveauté maro tsara be. Bouche cousue, mbola tsy tantara be, fa amin'ny lundi za magnano direct aminareo, de mitantara aminareo, magnatoro le raha vaovao ndraika koa ao. De mirary soa olo jiabijiaby e, mirary soa, de positive vibes only. Haiko fa mafaipeka ny fiainana amizao, somary compliqué ny situation, fa de tegna jereo amin'ny lafiny positif fogna, tazomina am'le positif fogna. De toute façon, on confie tout à Dieu. Misy anay a, de aty Tamatavy a, amin'ny lalagna mahitsy be andeha Miami, avy amin'ny maison de retraite Tamatavy. Olo jiaby mahita maison de retraite Tamatavy, maison de retraite Tamatavy, de mahitsy karaha andeha amin'ny Miami a, de amy sisy amy lalagna anareo andeha Miami zany nareo tsy maintsy mahita anay, satria misy plaque be ke misy loha be, de donc tsy maintsy hitanareo le izy, na antsovy numéro-nay de raisinay nareo a, de atoronay nareo, guidenay raha ohatra ka vahiny, de afaka koa zay mandefa amy faritra na Tamatavy aketo zay, de afaka milivre koa zay Tamatavy, de afaka milivre koa zay amy faritra misy anareo jiaby jiaby zay zany, fa dia ok.